De mbola misaotra ny tompony rentsika anio a, raha mbola tafaraka eto indray a, manao ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra. Amen. Tao anatin'ny fitaritana teo dia henoko mihitsy hoe miresaka Andriamanitra. Amen. Anao ve anatsapan'izany? Dia ao anatin'izany indrindra dia efa mitarika atsika ihany koa izy a, ao anatin'ny hafatra manome confirmation, manome tsindrobeo ny tompo ny amin'ny lalana izay izorana. Amaky teny isika izay efa nomeny tompo antsika tatoato ihany izy tia amin'ny laribiana mba sy tany amin'ny fotoana tany aloha kely a, fa araka lazaiko hoe manome tsindrim-peo ny tompo ao anatin'ilay izy. Amaky isika ny Korintianina faharoa aloha voalohany indrindra. Korintianina faharoa toko faharoa ambin'ny folo andiny fafito ka hatramin'ny fahafolo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary fandrao irehare no ny abetsaka ny fanambaranao, dia nasiana tsilo tamin'ny nofo, dia iraky satana amely ahy. Fandrao irehare aho. Izany nangatako tamin'ny tompo intelo mba hialany izany amiko. Efa hoy izy tamiko, ampanao ny fahasoavako, fa ny heriko dia tanteraina amin'ny fahalemena. Ka mankasitrako ny irehareny amin'ny fahalemeko mba hitoeran'ny herin'i Kristy amiko, koa dia finaritra aho a amin'ny fahalemena, amin'ny fampahoriana, amin'ny fahaterena, amin'ny fanendao aloha mba averintsika eo manomboka ny andiny fahafolo, koa dia finaritra aho amin'ny fahalemena, amin'ny fampahoriana, amin'ny fahaterena, amin'ny fanenjehana, amin'ny fahantrana noho ny amin'i Kristy, fa ny fahalemeko no fahatanjahako. Amen. Korintianina voalohany toko fadimy ambin'ny folo manomboka amin'ny andiny fasivy amby telopolo ka hatramin'ny fa efatra amby efapolo. Korintianina voalohany toko fadimy ambin'ny folo andiny fasivy amby telopolo ka hatramin'ny fa efatra amby efapolo aminaran'i Jesosy. Tsy mitovy ny nofo rehetra, fa hafa ny an'ny olona ary hafa ny nofon'ny biby, hafa ny nofon'ny vorona ary hafa ny an'ny hazan-drano, ary misy tenany any an-danitra ary misy tenany ety an-tany, fa hafa ny voninahitry ny any an-danitra ary hafa ny an'ny ety an-tany, hafa ny voninahitry ny masoandro ary hafa ny voninahitry ny volana, hafa ny voninahitry ny kintana, fa ny kintana anankiray dia hafa voninahitra noho ny kintana anankiray. Dia toy izany koa ny fitsanganany maty, hafafy amin'ny fahalovana izy atsangana amin'ny tsy fahalovana, hafafy amin'ny fahafam-boninahitra izy atsangana kosa amin'ny voninahitra, hafafy amin'ny fahalemena izy ary atsangana mihery, hafafy tena araka ny fomba nainy izy atsangana kosa ho tena araka ny fomba mpanahy. Raha misy tena araka ny fomba nainy, dia misy koa araka ny fomba mpanahy, ary araka izany koa efa lasa faradimy ny fampolo hatreo ihany no horaisintsika. Io no afatra izay homeny tompo atsika anio a, dia izy fanahy no hitarika atsika tsirairay avy a amin'ny sitrapony a sy amin'izay tiano raisiny tsirairay avy. Aza miezaka ianao isikotra izay tsy hanao. Nainay rehefa mihaino afatra ohatra izao a, dia mitsipona le olona hoe eto ohatra ny tsy azoko ty party ty ohatra ny tsy azoko. Tsy izay ny fiainoana, fa ny fiainoana dia ihina ny anjarako anatin'ilay izy. Tsy le tsy azonao na le azonao a, tsy le zavatra azo sainao fa le zavatra tenin'ny tompo aminao. Azonao ve izany resaka izany? Fa indraindray tsika ataontsika etoida be le resaka, dia hoe tsiponiko tsirairay avy hoe eto party ty ohatra ny tsy dia azoko loatra, dia tiako ohatra ny tsy dia azoko a, fa misy ny fotoana ny zavatra rehetra. Rehefa mamaky baiboly a, dia ohatran'izay ihany koa, misy ny fotoana ny zavatra rehetra. Misy fotoana azonao ty, dia misy fotoana azonao iry. Zay tsy azonao androany ho azonao raha hatr'izay ozy izy ny tompo tamin'ny petera. Zao ary le fanambarana teo miresaka izy a le tantaran'ny apôstôly Paoly. Le tantaran'ny apôstôly Paoly a izay miaina ny karazan-javatra maro isan-karazany a tao amin'ny teniny. Ny teboka voalohany a izay ho teneniko indray anio rehefa avy tsy niteny aho nandritra ny fotoana vitsivitsy maromaro a, dia mikasika voalohany indrindra aloha ny atao hoe fahateram-baovao. Satria tsy mety amin'ny olona tsy nateraka indray a ity afatra ity, fa ity afatra ity a dia natao ho an'ny olona izay ao amin'i Kristy. Tsy maintsy aloha ateraka indray ny olona ozy izy ny tenin'Andriamanitra vao mahazo mahita ny fanjakan'ny lanitra. Tsy maintsy tsapan'ny olona ao anatin'ny fony,
ny fitiavan'Andriamanitra, sa te hitory foana ary te hanambara foana, mandra-patapitra ho fofonaiko fa tianao loatra Jesosy. Ny fitiavany anao a dia tsy ny hanomezany anao a zay tediavinao sy izay metimety aminao. Ny fitiavany ray aman-dreninao anao a fony anao mbola kely dia tsy ny fanomezana anao zay takianao rehetrarehetra, fa raha nitiny zaza sy ny sitrapony zaza fony izy mbola kely a dia omeo bomboa, jery telefonako amin'izao fotoana zao moa fa misy ny YouTube sy ny namany jery desainy me fonako a, maraina mandrapariva ny andro a, ihinana ze tiako ako a, ny sakafo tiako hohanina za tsy te hihinam-bary a fa sandwich ny tiako hohanina, burger, pizza, zao sy sisa rehetra. Fa ny ray aman-dreny dia mahafantatra hoe tsy zany no mety amin'nyzaza. Fa inona ny mety amin'nyzaza? Sakafo mavelona mampitombo mahalehibe azy. Ny fitiavan'Andriamanitra anao a dia tsy ny fanomezana anao zay tianao sy izay metimety aminao sy izay heverinao fa besoin anao androany. Ianao ny mieritreritra fa zay ny besoinko androany, ary sambatra ary lafatra ny fiainako raha azoko izay tetiaviko izay androany. Raha azoko izay, misy olona be dibe mangataka zavatra ohatra an'izany, mangataka tompo mpataovianina ny vadiko, Jesosy eo mba ataovy mahasazy zay, Jesosy eo mba ohatra an'izao, mba ohatra an'izao, mba ohatra an'izao. Nisy fotoana nanao ity toriteny ity hoe zaho manokana tsy miady varotra amin'Andriamanitra satria ny antony dia tsotra, fohy loatra ity fisainako ity, fohy, tsy mahay nininina io, tsy fantatro akory ny rapitso ny ravakapitso, tsy haiko ny fandehan'io fiainako io, ka nahoana ny ady varotra hoe tsy maintsy ataonao ohatra an'izao tompo ny fiainako. Tazomiko amin'ny teninao ianao Jesosy, tsy mahalala nininina fa ny raiko izay any an-danitra dia zao ny fanambarana efa fantatry ny rainareo izay any an-danitra fa tokony ho anareo zany, na dia mbola tsy mangataka ary ianareo. Teboka voalohany ao anatin'izao afatra izao izay azavaiko ao anatin'ny metra vitsivitsy monja, tianao loatra Andriamanitra ary fitiavany anao a dia tsy hanomezana ianao izay tetafinao androany. Mety misy antony manokana ny atongavanao eto am-piangonana amin'ity androany mity hoe mba miandrandra an'izao a, mba te azo an'izao a, mba te ohatra izao a, tsy hanometsiny anao a, tsy handiso anao any amin'izany fa mihoatra lavitra noho izany. Izy le vehivavy rehefa nanatona hoe Jaona toko fahefatra mikasika an'ilay vehivavy teo a, vehivavy Samaritana teo fanjakan'ny sikara, ozy izy nyrezaka hoe mba meo an'izany rano zany a mba tsy atsaky eto intsony. Dia ozy izy Jesosy milaza hoe zaho ozy izy manome loharano ho an'izay rehetrarehetra manetaheta, loharano miboiboika tsy manapatapera. Le vehivavy mitady rano tsy ampatonga azy atsaka intsony. Jesosy manolotra amin'ny frantsay mioffrir, manome azy zavatra tsara kokoa lay tsy mampanetaheta intsony mandrakizay. Androany dia hizara aminao ty andronyo itya fa raha tianao dia afaky ny andray an'izany loharano mbobok izany ianao anatin'ny fonao. Ny anton'ny besoin antsika olombelona dia misy zavatra mpanga ao anatitsika, misy zavatra mpanga, dia rehefa mpanga dia lasitsika matsaka foana. Dia inona ny atsaka itsika? Matsaka fifaliana. Le sasany every fa mpamboaty de noi no fakalana fifaliana, fa vita boite de nuit a tratra ny aretina ndoa, mihinana fervex, mihinana smecta sy ny tsaiko rehetrarehetra zay fanafody rehetrarehetra maraina, falifaly be mihinjakinjaka mandritry ny alina, tonga ny maraina tsy hitakory ny efe an'ilay izy fa miverina indray ilay arerana. Misy ny sasany mifoka zava-mahadomelona sy misitona, tsika ny metrehetra an'ireny hoe olona dala ireny ohatra zao fa tia maridi izy, marary le fiainana, dia lasa izy manardi tokany iny zavatra iny, dia ohatra manetitsidy amin'izay izy aloha, ohatra nijeto ambonin'ny tany, falifaly vetivety. Misy sasa miaraka amin'ny namana, falifaly vetivety, vetivety zay foana nenin'ny olombelona, vetivety. Ohatra ilay zazakely teo, ny fifaliany dia mihina bombo vetivety, mihina pizza vetivety, fa tsy fantany impact ny fetraika an'iny fa tsy maharitra iny. Neny ray aman-dreny kosa mahafantatra fa tia ny sakafo sahaza anao anaka,
mila vary ianao a mampitombo tsara anao a, mila calcium, mila vitamine, mila ohatran'izao a, mila ohatran'izao, mila ohatran'izao, ianao mila mianatra, mila mandeha mianatra ianao, mila omena antoka ianao ny amin'ny hoavy a mba hahafahanao a mamely tena ndray andro hafa tsy hovelomin'ny ray aman-dreny foana. Takizay ny fitiavan'Andriamanitra antsika, te hiaro amin'ny hoavintsika izy, ary ny hoavintsika tsy ho avy eto ambonin'ny tany fa lay mandrakizay, ary ho vidiny izay zavatra izay. Tsy azo atao maimaim-poana izay, satria fahotantsika be dehibe mampisaraka antsika amin'Andriamanitra. Hoy fanambaran'ny tenin'Andriamanitra hoe tsy nitanako ny fo io Jehovah, ary tsy nisofoko ny lalindalovana, fa nielotareo ny hevitra mampisaraka nitavako aminareo ka dia tsy miaino a. Raha mbola misy fahotana ao anatisika, tsy afaka miaino Andriamanitra. Sika olombelona nefa olombelona tsy tanteraka, na mifonaritsika izao afaka fefakadiny dia misy zavatra malotony ray mahazo antsika. Eo ny amin'izay anton'izay indrindra nomeny zanalahy tokana mba ho antoka fanadiovana anao, mba olo masiny ianao mandehandeha eto ambonin'ny tany, olona voadiona rano Kristy, ary olona andovan'ny lanitra lahatra. Izay ny fitiavan'Andriamanitra ianao, ary asitrakao ka raisinao izay fitiavan'izay, raha inonao izay fitiavan'izay, raha tsapanao ny tompo miasa ao am-ponao ka raisinao izay fitiavan'izay amin'izao minitra segondra izao, ary ny tompo mahita, ny tsy miteny ny vavanao fa Andriamanitra mahita hoe io fa voarain'ilay fitiavana, dia miova hifiainana. Amen. Dia ho hitanao fa hafa amin'izay ny antom-pisinao. Izao nambarany tenin'Andriamanitra amin'izay bokon'ny Koritiana faharoa toko fadimy, ary toy amin'izay tsika amin'ny lalana. Raha misy olona amin'ny Kristy ozy izy a, olona vaovao izy, efa lasa ny zavatra taloha, endry efa tonga vaovao ireny. Fa melohan' izay zavatra izy dia laza hoe ary maty hamonjy azy rehetra izy, mba tsy ho velona ho an'ny tenany intsony izay rehetra velony, fa velona ho an'izay efa maty sy nitsangana tamin'ny maty hamonjy azy. Rehefa voarainao izay fitiavan'Andriamanitra izay, dia manaiky ianao ao anatinao ho faty amin'izay amin'ny tenanao. Anomboka mielabelatra amin'izay arytsika, inona natao hoe maty ny amin'ny tena? Tsy izaho intsony velona, tsy izay tiako intsony, tsy izay mety amiko. Be dehibe ny olona mivavaka, be dehibe ny olona manompo an'Andriamanitra, fa izay mety amin'ny tiany impozena amin'Andriamanitra, azonao ve izany? Mitiny apetraka amin'Andriamanitra, tiako Andriamanitra mba ho toy izao ny fiainao, tiako Andriamanitra mba ho tahaka izao ny fiainao. Misy karazana olona ihany koa manao publicité, manao dokam-barotra ny aferahana amin'Andriamanitra, izay dokam-barotra tsy araky ny fihevitr'Andriamanitra. Ary io rehefa tsy araky ny fihevitr'Andriamanitra dia mivily amin'ny zavatra hafa io, aferahana amin'i Jesosy ohatran'izao, lasa tsara be, lasa feno voninahitra, tsy ambaka an'izao tontolo izao, ohatran'izao, ohatran'izao, tsy izany ilay izy. Fa miferahana amin'Andriamanitra dia mazava tsara ilay zavatra resako anao teo, Koritiana faharoa toko fadimy andiny fadimy ambin'ny folo, maty hamonjy azy rehetra izy mba tsy ho velona ho amin'ny tenany intsony. Izay rehetra velona rehefa voarain'ny olona marina ny tenin'Andriamanitra tena izy, ny filazantsara tena izy, ny fitiavan'Andriamanitra tena izy, rehefa makasika amin'ny fony sy ny aty laliny, dia tsy te ho velona ho amin'ny tenany intsony izy. Petera rehefa tafahoana tamin'i Jesosy Kristy, dia tsy nampitombon'i Jesosy ny trondro azony, anao izay mirakel izay izy aloha tamin'ilay fionana voalohany. Izy Petera hatry ny alina nge nanompazako ny aratoko teto, hatry ny alina ny nanompazako ny aratoko teto, fa tsy nisy nampierina ray ary. Hoy izy Jesosy ndana miverina, dia atsipazo eo amin'ny ankavananao ilay arato. O Jesosy, ianao ve ahoana efa hoe teto hatry ny alina? Tsy fantatrao ve izany? Ianao andro atoandro be ty izy io vao tonga eto, tsisy trondrontsony zao fefa ny mivondrano izy rehetra angama mivery. Na tsipipetera ny arato, nazo trondro vaventy tsy tadidiko tsony ilay isa, na fito amby dimampolo amby zato izy na firy gaga izy, ay enjana be izany. Misy olona mandray izay fampianara izay amin'izay, dia izay ny gonflena. Efa miaraka amin'i Jesosy ianao rapana rato, ho azonao ny trondro vaventy rehetra. Fa tsy izany le tantara, demonstration indrimandeha nataony tompo, dia tapa-kevitry ny apetera, tsy ho velona ho an'ny tenany intsony fa velona ho an'ilay ho fatsy io hitsangana maty hamonjy azy. Dia lasa izy manaraka an'i Jesosy, nafoy ny aratony, nafoy ny momba azy rehetra. Ohatr'izay ihany koa ny zanak'i Zebedio, Jaona sy Jakôba, na ho anaraka taoko mpanaratony lenareo, lasa ry zalahy, Matio eo mpanaovana raharaha, mpamory hetra ny asany, da ho anaraka napetra ny teo ny hetra, lasa izy nandeha nanaraka an'i Jesosy. Da fotsi ny zavatra rehetra ny fiarahana amin'i Jesosy raha lasa nabavy dia famitsorana. Lazao loha ilay namanao ny fiarahana amin'i Jesosy hoe dia famitsorana. Amen. Tsy izaho intsony,
Raha ohatra ka ianao no tianao asisika mandrakariva mandrakariva mandrakariva, dia za te laza aminao a, diso lalana ianao. Ary Jesosy santoka no hitanao amin'ny alalan'izany lalana izany. Jesosy nga asotolonina n'aiza n'aiza e. Asotolonina n'aiza n'aiza vao aingana kely zay mifampiresaka hoe nampanompo sampiaringa izao manolona Jesosy e. Sao tsy fantatrareo zany. Rehefa anandro mpanandro ankehitriny, ndao tsika nao hira efatra amby valopolo sy efajato. Raikitra ny hira Jesosy mpanjaka aza moa tsy mahay fa sy teniteneniko any fotsiny. Fa misy miteny avy eo hoe tsisy an'izany eo amin'ny efatra amby valopolo sy efajato pastera. Fa za manonona hoe zany Jesosy mpanjaka malaza, ny tompo mpanjaka anay, anandro izy amin'io. Hiantso ny anaran'andriana rehetrarehetra izy amin'io. Asotolonina izany fa za milaza aminao raha vao ny ao am-ponao diso. Raha vao zavatra hafa ny manery anao, lalandiso ny andehanao. Ary efa fantatra ao zany zavatra zany hoe tsy zao fa izy. Dia ho taritiny amin'ny lalana tena izy ianao ary fantatra ao ny zavatra rehetrarehetra sy ny sitrapony marina. Dia amin'izay tsika hitohy amin'ilay izy ary. Ny fiarahana amin'ity Jesosy Kristy ity raha lasaina vavy izay mila ho raisintsika, izay mila ekentsika isan'andro. Satria fantatritsika ny teoria amin'ny ankapobeny. Fantatritsika ny zavatra voambara sy ny verset biblika amin'ny ankapobeny. Fa le fiainantsika mihitsy ny tsy vonona dia lasa tsy manaiky an'ilay izy tsika rehefa mitranga ny zavatra anankiray. Dia izao ny zavatra mila fantatritsika hoe ozy izy ny apôstôly Paoly tao anatin'ilay izy hoe intelo aho ozy izy no nisiraka Satana ozy izy nalefa milonofoko. Intelo nangatahako tamin'izany tamin'ny tompo a, mba ho isorony izany. Fa tokana ny afatry ny tompo a, ampo anao ny fahasoavako. Fa ny heriko dia tanteraina amin'ny fahalemena. Manomboka amin'ny vanim-potoantsika any Kristy marina. Manomboka amin'ny vanim-potoantsika voaraintsika marina ny filazantsara an'i Jesosy. Dia manomboka eo ianao a, dia olona malemy. Olona malemy. Olona faible. Alefantsika tsikelikely mihitsy ny verse ahafahanao mahazo tsara n'izany resaka izany. Lioka toko fasivy andiny fahatelo amby roapolo izao ny ambarany, raha misy tanaraka aoka izy andany tenany, izany fandavana ny tena zany a, tsy zao intsony. Hitondra ny azo fijaliany, matoy ny olona ampitondraina zavatra, dia malemy izy. Afahafa be zany resaka izany a. Ahoana koa ny hitondrana zavatra nefa ianao malemy? Afahafa zany resaka ao zany pastera. Fa ny tiana lazaina amin'ilay hoe ampitondraina zavatra dia malemy izy. Ny olona matanjaka tsy azonao baikona anao an'izany zavatra izany. Azonao ve ilay izy? Ny olona matanjaka tsy azonao baikona, ataovy izao, ratsy anao izy izy. Dia aninona ianao ratsy anao a? Dia aninona? Ibotsina sa aninona? Ndao hiadana sa? Fa ny olona malemy rehefa baikona hoe ataovy izao, dia maninona? Ny tompoko manao an'ilay izy. Ny olona rehefa manam-bola be dia tsy azonao baikona mihitsy izy. Raha manao an'izao ianao dia ataoko an'izao. Raha manao an'izao ianao dia ohatra an'izao. Za manam-bola beko. Maninona anao ampanaovinao an'izany? Mandiraka mpiasa fotsiny ara zay ny ilaiko. Hoe to reto briky reto lesy anya tina ny ilay lisany. Ary amin'izato isan'isany alefa so vitatsika izany, tsisy olona zany. Briky ray alina ohatra inona ny ilainy? Tanao maka vetivety. Fa rehefa ny olona tsy manam-bola, eto reto briky reto, eny tompoko, zarary mahazo vola kely malemy. Ampanaoviny olona zavatra toytsika amin'ilay resaka. Rehefa miaraka amin'i Kristy dia mipetraka amin'izay ao anatin'ny fahalemena. Ary Andriamanitra dia mitondra antsika mampahalemy atsika. Jereo tsara ny tantara. Raso tonga dia tsimpontsika tsikelikely mihitsy ny tantara. Jereo tsara ny tantara. Lalana nalehan'i Jesosy Kristy izany. Fa izy na dia Andriamanitra ny Andriamanitra ary, izy na dia nitoetra tao an-danitra ary, dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe nofoana ny tenany, dia tonga mpanompo izy. Dia nanaiky izy hatramin'ny fahafatesana, dia ilay fahafatesana teo amin'ny hazo fijaliana, dia izany nanandratan'Andriamanitra azy indrindra. Ny fiarahana amin'i Jesosy raha lasaina vavy dia fanekena hihetry alemy eto amin'izao tontolo izao. Ozy izy ilay fanambarana teo izay nivakintsika tao amin'ny Korintianina voalohany toko fadimy amby folo teo. Isika ozy izy ny nrazo ke verenantsika mihitsy ery nresaka fitsanganany maty le izy. Fa vakiko mihitsy ny teo am'le anina fa manjary mitsambikina be fotsiny le izy. Fa iverenantsika le izy amin'ny andiny fa roa amby efapolo toy izany koa izy ny fitsanganany maty afafy amin'ny fahalovana izy
dia atsangana amin'ny fahalovana. Afafy amin'ny fahafamboninahitra izy dia atsangana amin'ny voninahitra. Afafy amin'ny fahalemina izy ary atsangana amin'ny hery. Ny fiarahana amin'i Jesosy dia afafy amin'ny fahalemina izy dia atsangana amin'ny hery. Eto amin'izao tontolo izao ianao mandeha amin'ny fahalemina dia iray andro any ianao ho atsangana amin'ny hery. Hozy izy Paoly hoe miara-maty amin'ny Kristy izahay mba hiara-belona aminy ihany koa. Izany ny atao hoe fanetretena, mihetry manaiky ny fitondran'Andriamanitra sy ny fampietrehan'Andriamanitra mba hisehoan'ny herin'Andriamanitra eto amin'ity tenako ity. Za raha mbola miziriziry ozy izy ny rahalahy teo hoe mahafantatr' olona, manambola, izany atao hoe mahery raha lasena bavy, manambola, mahafantatr' olona, manana an'izao, manana fahefana, afaka mibaiko, afaka miziriziry, afaka mifazafaza, afaka menimenina sy ny sisa rehetrarehetra. Raha vao mbola zay toetra izay no tazomin'ny olona dia tsy misy herin'Andriamanitra miseho eo aminy. Fa mbola izy foana no hita eo, eo rahaniny, eo monsieur le directeur, io monsieur le président, io monsieur le ohatran'izao, io madama ohatran'izao, io madama ohatran'izao, dia izy mieritreritra hoe zay ny voninahitr'Andriamanitra. Tsy voninahitr'Andriamanitra zany fa voninahitr'ilay olona. Fa ny voninahitr'Andriamanitra dia miseho amin'ny fihetren'ilay olona. Inona ny mahatonga ny zavatra maro mitranga ao anatin'ny fiainatsika? Isehony ny voninahitr'Andriamanitra amin'izay. Hozy izy Paoly teo niresaka tamin'ilay izy tsara le mandrosy antsika ao anatin'le izy. Ozy izy ko dia faly aho ozy izy amin'ny zavatra rehetrarehetra zay mantsoa, faly any amin'ny zavatra rehetra zay mantsoa ampietrena. Nisy fotoana Paoly tena nizara nitsy hoe za olom-pirenena romana. Zany olom-pirenena romana zany mba azontsika azy tsara amin'izao fiainana zay iainantsika izao, dia olona manana droit ohatra zany zao eto Madagasikara zao zavatra tena tetafy ny olona fatratra mihitsy, zany hoe manana zom-pirenena frantsay zany, mahazo fanampiny zany, mahazo an'izao zany, mahazo an'izao zany. Nisy olona efa niadivarotra tamiko mihitsy eto mba afaka pastera mba ho azoko le zom-pirenena marina ay ve hoa eny ary fahefavaka tady an'izany mihitsy a. Fa Paoly tena nampietrehan'Andriamanitra ianao manana zom-pirenena romana, fa zao hoentiko ianao kapohana, hoentiko isy zavatra manjo ity vata tenanao ity. Mba aniny isehony ny voninahitro. Inona le voninahitro? Ho vavolombeloko ianao, ho hitan'ny olona rehetrarehetra ny fitondratenanao, fa ao anatin'ny fahoriana, ao anatin'ny zavatra izay manjoanao misy ny fitiavan'Andriamanitra mivoaka, misy ny fifalian'Andriamanitra miasa ao am-ponao, mampatonga anao mitombo amin'ny fahatsara-panahy vao satoitra, mampatonga anao fahatsarana rehetra eo amin'ny tontolom-panahy zany zavatra zany. Maninona isika no miaina zavatra mety misy amintsika miaina aretina ohatra? Lohantsika zany anazava hoe fa maninona misy zavatra mijanona, fa maninona misy zavatra totsy mety miala, satria zay le tantaran'i Paoly teo a tadidinao Kortianina farotoko faharoa ambin'ny folo andiny fafito. Intelo nangatako zany tamin'ny tompo apôstôly Paoly io, ozy izy tsy misy malatsaka ambany any noho ny apôstôly hafa rehetrarehetra. Vao omaly any namaky tsy tadidiko le verse efa nandalo teo ambanin'ny masoko, nanao demonstration ary teo ako nafantatra hoe inona ny définition an'le apôstôly. Fa ny apôstôly de nomena don maro isan-karazany, ary zay nitenena Paoly tsy misy malatsaka noho ny amin'ny apôstôly hafa rehetra, satria no efa nomena famantarany ianareo ny amin'izany. Efa filazako matetika eto ny fiaron'akanjon'i Paoly tablier sy ny mosary masitrana olona, fa le olona manana sy nomena n'izany fahefana angezabe zany navela isiraka satana melony nofony, satria maniny mila mihetra izy. Eto amin'izao tontolo izao raha nasianabavy dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe azagaga, fa tsy maintsy ampietrehantsika eto. Ianao zay te ho vavolombelon'i Kristy, ianao zay te ho velona amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra, dia tazomin'Andriamanitra tsy ndraindray tsy foana foana fa so reraka tsika tsika mantsy olombelona ihany, olombelona ihany tsika. Ka ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe Andriamanitra ozy izy matoky ka tsy mamela anareo alaim-panahy mihoatra noho izay zakanareo,
fa mifakapanareta rehetra dia asiny lalana ivoahanareo. Matoky izy tsy mamela anareo ho tratry ny fakapana mihoatra noho izay zakanareo. Zao afatra izao dia ilazana amintsika fa reny zava-manjo antsika ireny izay nangatahantsika tamin'Andriamanitra kanefa tsy mety dia lalany fampietreny ireny ary mivaaolana amin'ireny dia tokany ny manaiky an'ilay izy. Efa nangataka ary tompo, efa niresaka taminao a ankehitriny aho manaiky satria ity ny voan'ny voninahitra, io ny voan'ny voninahitra. Verintsika mitantaran'i Jesosy Kristy rehefa nanetry tena izy ka nanaiky tahaky ny olombelona. Zay rehetra nataon'i Jesosy teto ambonin'ny tany nge tsisy nininona fampisehoana fahefanana ny kely ary tsisy nininona nataony mihitsiny. Tsy tonga teto ambonin'ny tany izy dia mipetraka tao anatin'ny lapampanjakany nongotany Eroda miala ngialo fa zany mpanjaka ambonin'ny ranany, sady anantany sy zay rehetra ho aminy anaty tanavoaka. Tsy zany nataony fa voateraka Jesosy dia taiza anetra nomby azon'Andriamanitra nataony ny taiza azy tao amin'ny fianakaviana tsara indrindra mino a fa mba nisy fianakaviana sady manan-karena ny mba azoazo ny fitondratenany tao amin'ny Israely io, fa tsy tany nalefany tompo, tsy tany nalefan'Andriamanitra, fa taiza nalefan'Andriamanitra? Tany amin'ny mpandrafitra kely zay vao niasa kely nadrosondroso kely fotsiny fiainana dia maty ndray le ray mpianakaviana, dia nitondra tena rery tao le reny mpianakaviana miaraka tamin'izany. Zany ny fiainana niainan'io Jesosy Kristy io satria maninona? Afafy amin'ny fomba anainy izy atsangana amin'ny fomba ampanahy, afafy amin'ny fahalemeny izy atsangana amin'ny kely. Raha tiantsika miasa ao anatitsika ny herin'Andriamanitra, tsy te ho vavolombelon'i Kristy zany ny olona izay nateraka indray, fa ny olana tsy te andeha ao anatin'ny fahalemena isika. Fa vao misy zavatra mitranga kely ao anatin'ny fiainantsika dia Jesosy io ny alalana ato, afa-baraka amin'ny ankohonana Jesosy ao, afa-baraka amin'ny fianakaviana Jesosy aho, miheza mpanolom-podirindrina Jesosy aho. Ohatran'izao tompo, Jesosy io tsy mety mahazo asa, Jesosy io ozy ny teninao. Alefa amin'izay le afetsifetsena kely madindinika, raha misy tsy miasa ratsy no mijentilisa izy Jesosy io, tsy te ho ratsy no mijentilisa Jesosy aho. Nefa zavatra hafa mihitsy miodinao ampo amin'io, zavatra hafa mihitsy miodinao anaty Jesosy io. Ty kirariko efa valaka be ty tompo, efa telo ambin'ny folo taona ty izao, tsy miova mihitsy, tsy voninahitra ao mihitsy ty tompo a. Ny voninahitr'Andriamanitra tsy any amin'ny kiraro, tsy any amin'ny fitafiana anaovantsika. Zany jaona mpanao batiza zany nge raha lasina bavozy izy nyteniny Jesosy hoe tamin'izay nateraka ny vehivavy tsy misy nitsangana ny lehibe noho ijaona mpanao batiza, fa zay kely indrindra ny fanjakan'lanitra lehibe noho izy. Zany hoe raha tsorona aminao tsy misy mpanjaka, zany solomona mpanjaka zany ny be voninahitra indrindra tao Israely, miaraka amin'ny frentry ny tiavany, miaraka amin'ny akanjo ny tsara be, miaraka amin'ny tempolo vitany. Fito ambin'ny folo taona izy nanao an'ny tempolon'i Jerosalema. Eritreretinao zany hoe trano tahaky ny ahoana olona manan-karena faratampony a? Fito ambin'ny folo taona vao mavita azy. Dia ohatra ny ahoana ny zavatra nataony tao zany? Fa faran'izay tsara indrindra zany ary vita ny tempoly dia nanao ny lapampanjakana amin'izay izy moany avy eo. Fa tena tsara tsisy ohatra zany fa Solomon mbola ambanin'ny jaona mpanao batisa. Fa hoana filazany tenin'Andriamanitra mikasika ny jaona mpanao batisa? Akanjo volombiby ny nanaovany ary valala sy tantely rimby ny fihinany. Valala tantely rimby, fa izy mitafo voninahitr'Andriamanitra, izy mitafo ny voninahitr'Andriamanitra. Ny antsika ny atovarotra ny kiraro tompo, ny akanjo tsy voninahitra mihitsy tompo. Ty tranona ity jerety izy le rido efa ohatran'izao Jesosy, le lamba latabatra tompo, ty ina moa le sarotsaromana fotsiny ireny sisany ny eo amin'ny tany balatom botoxa ndray na matsara balatom, ty balatom ty tompo ny sary soavaly teto tsy hita tsony lasaizana soavaly efa ela loatra Jesosy tsy voninahitra ty tompo. Zany ireo no te hizara amintsika, za tsy manakana anao tsy hangataka, azao kely le namanao mahazo mangataka tsika hoe fa ambony ny zavatra rehetrarehetra ary zay ny atao hoe zanak'Andriamanitra mihetra eo ambany fitondrany rainy
Satria manina, isika dia afafy amin'ny fahalovana. Isika dia afafy amin'ny fahalemena. Ary io fahalemena sy ny zavatra mampahalemy antsika io ny fahalemena resahana eto izany dia tsisy idirany hoe ny fahalemeko sikara. Ny fahalemeko makamaka kely atsy ndraindray, ny fahalemeko mamoatra zao. Tsy izany ny fahalemena fa ho tany ireny a. Fa le fahalemena eto le tsy fahafitahan-javatra. Tsy afa manoatra ianao, tianao an'izao ianao fa tsisy vola, mangataka amin'ny tompo ianao. Iny telo no nangatako tamin'ny tompo. Mbola tsy nisokatra ihany le marché mandrakitiny androany. Ahoana amin'izay natao hoe afafy amin'ny fahalovan'i Jesosy io. Misaotra anao ny amin'izao toejavatra io. Misaotra fa tsy misokatra amin'ny marché. Fa fantatro ao anatin'izao toejavatra io fanetena izao. Misy voninahitra Andriamanitra misandratra. Hiteran'Andriamanitra ankalazako. Averimbeko am-boky fa tsara ny Andriamanitro, mahery ny Andriamanitro ary marina ny fitondrany. Sa tsy izay nirantsika. Marina zay rehetra hitondranao, azo antoka amin'ny fitantananao ka tetaterao zay rehetra sitraponao. Zany no atao hoe afafy amin'ny fahalovana. Zany atao hoe afafy amin'ny fahalemena. Asandratra amin'ny voninahitra. Ary amin'ny voninahitra Andriamanitra ny resako eto foana. Ity resaka ity zany tsy mitovy amin'ny tantaran'ny Jobo. Ka hoe rehefa nanetry tena dia nahazo avoroeny ianao, mety tsy azo avoroeny mihitsy. Satria tsy izay ny fampanantenany fa ny voninahitr'Andriamanitra resahana eto vavolombelon'i Kristy ao anao anatin'ilay izy. Misy asan'Andriamanitra ny ampon'ny olona vokatry ilay ianao manaiky hetsy. Izany ny fandehan'io zavatra io. Misy asan'Andriamanitra ny ampon'ny olona mampatonga ny olona resy lahatra, mampatonga ny olona mandroso ary ny sasany ary mety ho voavonjy noho ny amin'ny asan'Andriamanitra ny anatinao dia ianao mihetsy. Izany mampatonga ny Paoly alasa zaho zisy manaika ary faly any amin'ny zavatra rehetrarehetra zay manjoa. Jereo fa mitany saitsika teo mihitsy le izy, faly amin'ny fahalemena, faly amin'ny zavatra ohatra zao, faly amin'ny zavatra ohatra zao, any faraparana izy milaza faly amin'ny fantrany. Tsy mety amin'olombelona zany. Zay no mampatonga ny fiarahana amin'ny Kristy Jesosy. Tsy hoe miaraha amin'ny tompo ianao fa taona ohatra zao fiainanao. Tsy zay tianao io fa zay mety aminy zay mahafinaritra azy ary fisainan'Andriamanitra dia mitovy foana ny amonjena ny hafa. Zay no nandrany an'i Jesosy teto ambanin-tany, amonjena ny hafa, tsy ny voninahitr'i Jesosy. Eto izy tena nampietrehana mihitsy aloha, nampietrehana tapitra mihitsy ny misio maty, tsangana tamin'ny maty. Zao amin'izay nambarany tenin'Andriamanitra, izany nanandratan'Andriamanitra azy indrindra ary nanomezana azy anarana zay ambony noho ny anarana rehetra. Na fafy amin'ny fahalovana izy, natsangana amin'ny tsy fahalovana. Na fafy amin'ny fahafamboninahitra, atsangana amin'ny voninahitra kosa. Ka ny fiainantsika eto amin'ity izao tontolo izao ity, rehefa misy zavatra mandalo anatin'ny fiainanao, mifampivavaka isika. Amen, amen. Nao mba hifampahery aloha rehefa misy mandalo amin'ny fiainanao, mifampivavaka isika. Amen. Fa zaho mihoatra noho ny fifampivavahantsika. Andriamanitra ny tompo marika ny amin'ny fiainantsika. Ary izy mamolavolantsika arak'izay itiavany azy. Aza mifampijerijery mihitsy ny fanomponan'Andriamanitra hoe ary anona samy mba miaraka fiangonana eto. Neny anona rangaha ohatra mety foana izay ny hitanao eo. Fa izy koa mba manana fampietrena izay iainany any anatin'ny tokantranony any. Mety mba mivavaka foana izy amin'ny vadiny fa hatramin'izao vadiny tsy miova. Mety miaritra fahoriana izy ny amin'ny zanany. Hatramin'izao ny zanany tsy miova. Za tena te hizara amintsika mihitsy zany zavatra rehetra zay mety manjoa ao anatin'ny fiainantsika io. Rehefa tsy miova ny zanakao mandrakitiny androany, efa mivavaka foana ianao, efa enin'ny tompo zay e. Fa io fampietrena antsika io zavatra io, io mandalo tokantranonao io, fampietrena anao io mba hisehoany ny voninahitr'Andriamanitra. Ary ny voninahitr'Andriamanitra dia miseho ao anatin'ny fanekenao. Zay le tantara teo nanaiky amin'izay ny apôstôly Paoly. Misaotr'Andriamanitra azoko ny fanambaranao fa ny herinao zany dia tanterahnao fahalemena, dia voninao tompo ny andeha araka an'izany teny anaiky an'izany. Misaotranao a, tsy mamaly ny fivavako. Misaotranao a, efa ela ny nangatako, tsy mety mivaly nyvavako. Ekeko zany Jesosy a, hiteranao any amin'izany fomba fitondranao zany. Fa rehefa tsy manetry tena ny olona, rehefa tsy mifanaraka amin'ny heritreretiny ny zavatra ataon'Andriamanitra, dia tsy mivavaka intsony izy. Angataka izy dia tsy azo ny sina angatany. Zay mampatonga antsika tsy ho fampahery eto mihitsy hoe
tsy maintsy ohatra ny fiainanao fa io zay tian'Andriamanitra ihany zay tiany io manandratra izy arak'izay itiavany azy zay tiana sandratra dia aona moa ilay izy zay tiany mena voninahitra dia meny voninahitra zay mbola tany mpandalovo fampietrena mpandalovo fampietrena zay tiany homena valimbavaka homeny valimbavaka tsika tsy fampizara sekre fahazona valimbavaka mihitsy eto hoe aforetony loalika mahazo mamoritra loalika aloha fa zay tiany foana fa ny finoana ambonin'izany zavatra zany dia nyfatokisa rary zay mahatonga hoe mila marina tsara ny aompontsika fa ity lalao ity dia tsy lalao arak'izay itiavanao azy na zay mety itiavanao azy fa zay itiavany azy zay mahafinaritra azy tena variana mihitsy zany natsiaro ala verse anankiray iny samoela voalohany toko fahatelo lay tantarany ely efa nresaka ko tantara samoela teto hoe le niantso andriamanitra dia ry samoela ary samoela lasinga samoela kely niazakazaka nankany amin'ny ely mpisorona be ahoana tompoko ozy izy ely enao ka manofo za tsy niantso anao zany tana nyverina matory niantso faharoa andriamanitra samoela niazakazaka indray ngaraniko izy mbola kely tsy haiko valotaona angamba nankany amin'ny ely izy ahoana tompoko ivohitsy izy an'izany inona ry ty manaitra ty verina fanotelo ry samoela mbola verina ihany ngaray ahoana tompoko ngasainy ely misy zavatra fahafa zao a raha mbola marefeo ianao dia lasa hoe mitenina jehovah miaino mpanomponao dia lasa amin'izay samoela verina natory dia niteny le feo fahatelo fa efatra ry samoela dia niteny samoela mitenina jehovah fa miaino mpanomponao voaka amin'izay fanambaran' jehovah mandehana ianao ry saoely zao a ianao tsy manaraka ny baikoko ianao mpisorona be eto israely a fa ianao tsy mitondra zanakao araka ny tokony izy ka anao zay anton'izay dia ho vonoka eo masonao ny zanakao anakao satria zanakely a nyresaka fisoronana zany dia manaranaka dia mpisorona ny zanakely fa zavatra ataondry rahalahy ararotin'la olona rehefa tonga ohatra zany zao hoe tonany olona dia entin'ny olona ao mofo dia rofony daholo la mofo rehetrarehetra hoentiny heny lasany rahalahy daholo nefa la izy efa misy fitsinjarana dia ely tsy mitenany zanany dia tezitr'andriamanitra dia ho faisiko io masonao ireo izy izy dia ho kapohako dia ho faisiko ahoana nambarany ely tena marary zany a rolan zanakao a andriamanitra milaza aminao hoe ho vonoky ireo io masonao fa ahoana nambarany ely izy no jehovah lasa amin'izay samoela saiky tsy resaka amin'ny ely izy fa natahotra izy ahoana ny tenenako amikiakana zany ahoana tena dia lasa ely nanato ina tenen' jehovah taminao mampianinanao a lazao aza misy afeninamiko na ankely ary tantara amin'izay samoela zao ny tenen' jehovah aminao ianao napetrako mpisorona be nefa ianao tsy mafeny zanakao hokapohiko ianao hokapohiko ny zanakao ahoana ny navaliny ely izy no jehovah aoka izy anao zay sitraka jerenao ny avesatra zany zany zavatra zany fa afaka mijoro ely tena hoe voakapoka teny hoe marary tena hoe tsisy marary ohatra n'izany ao an'ny ray aman-dreny zany zavatra zany fa raha azon'ny ray aman-dreny natao hoe tena dory velona dory hafavelao ny zanako amin'izao fa ely tena nitsangana dia nyteny aoka izy anao zay sitraka ny fony ny fiarahana amin'andriamanitra avako aoka izy anao zay sitraka ny fony mihetry satria maninona ho atsangana isika ho vavolombelona ho atsangany isika ho foninahy zay no mahatonga ny ivon'ny afatra tsy maintsy faterambo avao fa ny olona nateraka indray ao amin'ny kristy irery any no afaky ny anaiky hetry zany fa ny amby rehetra na dia any aminy ary ny faniriana sy ny fitiavana anao an'izany ohatra ny mahataitra azy zany ohatra ny mieritreritra izy ohatra ny tiako a ohatra mba teanao an'izany a misy olona mantsy hafahafa indraindray zany ano de tiny izy amin'ny olombelona normal iny zany ano de tiny rehefa olona amin'ny kristy mantsy hafa mihitsy ny filinina hafa mihitsy ny filinina tena asan'andriamanitra ny ampontsika ny mahatonga antsika manaiky an'izany za tena tsoriko aminao asan'andriamanitra ny ampoko efa nytantaraiko hoe zay talohana nambola be fa napietrenny tompo mihitsy miainga avy any amin'ny manana 250 million miditra any amin'ny tsy manana fa tsy ray alina sisa tsisy
Royal, kisotony nin Royal. Oza tavatiko ndao no goûter amty Royal ty. Fito goûter tsika tsy mofokaso fitina fa ina tindri. Mille fois d'off tanana mille fois ty Royal ty. Kisotony. Telo arivo andeha entina miatrika fanompoana alarobia toandro izay mila mandofa hatrano sivy alina ariary. Andriamanitra mitondra fampietrena satria misy voninahitra tiany azy. Misy voninahitra. Dia mahita ny fampietrena rehetrarehetra izay manompo an'Andriamanitra misy fotoana tratrany aksida. Tsy mety ny fisainantsika izany. Sa ahoana? Sa mety ny fiainantsika izany hoe za miaraka amin'i Jesosy Andriamanitra ny Andriamanitra. Izy mpiaro ah efa tratran'ny aksidan ina ny avaly aleo loha tonga avaly azay fianakaviana vangatsy Jesosy ahoa ty verse ty Jehovah mpiaro ah Jehovah mpiaro tsy ananaonaory a rehefa tratran'izay ianao zay ny atao hoe ampietrena rehefa ampietrena maniky sotra Jesosy voaratra aloha ny ato aza aloha tsy mame garanti anty mihitsy ah de efa milaza zay tsy garantiseko mihitsy ty fa ty mila zay ma mila matolotra le izy any tompo fa ty fotsiky ty tiny zavatra mialatsiny amin'ny fomba fiteny fa degany ingy io degany mahita zavatra io mahita raha io manondrana io fa mila entiny eo anatrehan'Andriamanitra io dia ampietrehan'i Jesosy io ty foko ty ampietrehna sarotra be ho ale tena hoe ekeko Jesosy a zay ny atao hoe falemina ho a tsisy olona matanjaka ka azo loterina hitondra azo fijaliana zany eto io azo fijaliana io raha hoentiny lahy azo fijaliany lahko hoentiko fa ny olona malemy de mietra eo anatrehan'izany de manaiky zany io Jesosy io izy manana ny hery rehetrarehetra fa mietra de manaiky nampietrehan'Andriamanitra izy. Eno tsara zany zany frazy zany a nampietrehan'Andriamanitra izy zay no nahatonga zany teny teo amin'ny azo fijaliana hoe raha eo nahoana ianao no mandahoana satria Andriamanitra no nampietry azy tsy ny fiarahamonina no nampietry azy fa ozy izy nyresaka tamin'ny Petera tsy fantatra ma za afaka manetsika andratsantanana misy anjely be dia be tsy omby alina miady ho ahy fa raha izany ahoana ny atanteraka an'izay voasoratra velao izy anafika velao izy sambotra velao izy amatotra velao izy kapoka tsisy ninina tsy azon' Jesosy atao ingy teo mpikapohana iny azony natao tsara mihitsy hoe le karavasy vadika rofia aingana mamela mpikapoka fa e tsy mihoatsina mihitsy tsisy tsy azony atao fa eo anatrehan'izany mihetra izy raha io zany sitrakao oke amonjy olontsika oke manaikitsika manaikitsika ihetry manaikitsika ho alevina afafy amin'ny fafaham-boninahitra atsangana amin'ny voninahitra afafy amin'ny mety ho levina atsangana amin'ny mety tsy mety levina afafy ozy izy amin'ny fomba raha aloha iverenako fa sarotsarotra kely teny malagasy koa ry tiana voalohany toko fa dimy ambin'ny folo andiny fa efatra amin'ny efapolo afafy tena araka ny fomba anaina izy atsangana ho tena araka ny fomba mpanahy dikany hoe tena kôra afafy vatana araka ny fomba anaina dikany hoe fomba anaina dia natoraly ity vatatenantsika ity ny atao hoe tena natoraly afafy tena natoraly izy ary atsangana ho tena spirituel vatatena spirituel rehefa mankany an-danitra tsika tsy fanano manidina any fa ozy ny tenin'Andriamanitra hoe ao anatiny ray mpimaso tsika dia ity mety loha ty dia hovaina tsy mety loha zay ny atao hoe tena fomba mpanahy corps spirituel ity ny atao hoe corps charnel tena fomba nofo afafy ity ny atao hoe tsisy voninahitra azonao ty natao hoe tsisy voninahitra zay ny mampatonga an'ity hiaranjavatra azagaga rehefa mitranga le izy mangata amin'ny tompo manana zontsika veriko ito mangata amin'ny tompo tonga ny problema mavesatra mangata amin'ny tompo tonga ny aretina ampiasao ny fahefana ampiasao zao famantaran'izao ny anarak'izay rehetra rmia etra tanana ny marary izy dia ho sitranyreny atsanganony finoanao de raha ny tompo atsanganony finoano fafa presa amin'ny tompo amin'ny anaran'i Jesosy aoko sitra anao ka hiala ny aretiko afaka mamerina faharoa ianao afaka mamerina fahatelo
fa rehefa eninao fa tsy manao intervention andriamanitra mihetry any dikan'izay fa tsy ino kosehana isaka mihetsy satria vao mahazavatra anay dia kosehana borisiny volosana avoaka daholo verse rehetrarehetra raha mbola tsy ampy dia tadavana hafa vaovao atao voatrany tamin'ny tantaran'i josefa andriamanitro tantarany anina tompo andresy lahatra an'andriamanitra izy aminy eo tsy a mihetry rehefa mitranalezy amena ataovy anao mihetry sy izy raha lasitraka teo mahafantatra olona amisy fotoany anao atsonao ny telefonina la olona za za mbola ti maurisy raha maurisy ke mihitsy azo telefona za mbola manao vakansy zy izy la olona za misy olona nananao vola ianao mila vola misy olona nananao vola tena sahirana ma mba tena matovy tsy nanao la olona mihetry tonga amin'ny signal amin'izay ianao amin'izay mihetry zany eto mihetry eto manaiky ahetry mba isehon'ny herin'andriamanitra amiko izy mahalala la hery ho asehony fa tsy ianao koa nitaty hoe aiza ho aiza ary la hery amin'izao iza mireny ary na ijerijery mety tinitiny tompokasiana gaga ianao vao mankiny ny nanondra tsindra andriamanitra mahalala ary izy ny tompo mariky izy lay tsy refesy mandidy izy lay tompony zavatra rehetra izy manao ny zavatra rehetra ary ny impactany zavatra zay ataony mety tsy hitanao akory mety tsy hitan'ny masonao dia nyanao mbola velona fa izy manao zavatra ny madika manao amn'ilay fanambarana ray iny tahaka ny tsy fahalalanao fitombony taolana any anatin'ny kibony zay manananaka no tsy fahalalanao ny fiasan'andriamanitra tavadiko mbola be voka dia o zay ako nyresaka tsy fantatra ao zay pozy ny tarehan'io zanaka io ao anatin'ny kibony ao fa kajikajy ny azonao atao hoe raha fijeriko nytarehanareo mivady a mety ohatrohatrany zao no foaka eo fa tsy fantatra ao ny fiasan'andriamanitra ny anjarantsika teny mbola velona mbola nitafy anty hoditra sinofo ity mihetry satria kely ny fahalalantsika vovetry zany amena vavaka isika am'izao fotoany zao a matoa zany avatra zany mitranga sy miseho a matoa ny tompony tarika hatramin'ny fitarihana misy zavatra iainanareo mety misy any koa mitsika mpanaraka amin'ny alalan'ny tambazotra iaina miaina zavatra ao anatin'izany resahany tompo androany miresahany tompo dia manombo miresaka mino fa misy fifaliana nentin'ny tompo tao anatin'ny fonao mino fa misy zavatra namanginy ny tompo fonao androany ary ananganany ianao ampatonga anao ho afaka ary anaiky mihetry manatrika iary ivavaka tsika tiaro